Andraikitra ato amin'ny Airtel Madagascar, narahantsika teo ilay fizarana ny loka lehibe an'ny Fun Quiz 25. Manomboka izao izany amin'ny Fun Quiz 26 ity Fiat Punto fotsifotsy ity indray no lokantsika. Efa nanomboka tamin'ny faha 11 ny volana desambra 2016 ny lalao antsika Fun Quiz 26 io ary ho tapitra amin'ny volana avril, ny faha 9 ny volana avril. Entanintsika mpanjifa Airtel rehetra rehetra mba hanjifa sy hilalao ny tolotra Fun Quiz amin'ny fandefasana ny mot clé fun mankany amin'ny 033 56 00 030. Dia isaky ny inona moa izany no misy an'izay fisarihana lalao izay ato amin'ny Airtel? Dia mety hoe isaky ny inona no misy an'ilay grand lot ohatr'izao? Ny loka izany amin'ity indray mitoraka ity izao amin'ilay Fun Quiz 26, 120 andro no faharetan'ilay lalao. Izany hoe amin'ny faran'ilay 120 andro izany no misy ny fizarana an'ilay loka lehibe, ilay fiara eto aorianantsika iny. Fa eny anelanelany eny misy loka majinika izany, tsy azo atao hoe majinika fa azo ambara hoe anisan'ny tsara ihany koa nefa ny zarain'ny Airtel ho an'ny mpilalao rehetra ny Fun Quiz. Dia ohatr'izay ihany koa izy 120 jours. Eny tompoko.